Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy. Volon'andro fahavaratra no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary araka ny efa voalaza ombenombeny dia ho betsaka ny rotsak'orana manomboka androany alahady. Hiatomboka avy hatrany amin'ireto faritra manaraka ireto izany dia ny faritra Sava, Alaotra Mangoro, Atsinanana, ny tapany atsimon'ny faritra Diana ary ho anareo any Analanjirofo any. Dia izay izay mikasika ny fa indro atolotra anao izao ny antsipirihany amin'ny toetry ny andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy ny sisan'oram-baratra aty amin'ny faritra Sofia aty. Hanorana malefaka kosa ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro ary Vatovavy-Fitovinany fa haka endrika tandrifin-drahona izany any Boeny sy Betsiboka ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iray manontolo. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa fa mety arahana herika indraindray ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hilatsaka manerana ny Nosy, saika manerana ny Nosy, ny oram-baratra, afa-tsy ny amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara, afovoany andrefana ary atsimo andrefan'iny no hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Hidanika dia hidanika ny andro amin'ny rahampitso. Ny maripana vao tombantombana ho amin'ny rahampitso maraina dia 15 degre celsius ny ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro kosa dia mihoatra ny 27 degre celsius avokoa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ary eo anelanelan'ny 30 hatramin'ny 35 degre celsius ny any amin'ny faritry ny morontsiraka any ka mila miomana ny amin'izany isika rehetra. Dia raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara indray ianao hiampita ranomasina dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny Rahampitso ny any amin'ny faritr'i Bangkok iny. Andrahona ny andro faritr'i Milan sy Nairobi. Hibaliaka be masoandro any Seychelles sy La Réunion. Hanorana malefaka any Johannesburg, Paris, Comores. Hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Maurice. Dia izay izay no meteo antsika amin'ny fiteny malagasy. Mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompovavy.